Radio manolotra ho anao. Ilay raozy maina. Novelomin'i Nary, Lea, Namana, Narindra ary i Alice. Nandray feo teo amin'ny lafiny teknika Solofo Narindra Ramanitrarivo. Fa ndray ry atao tsarana voninkazo e! Iza amin'ireto re no vidiako e? Tsy aleo rangahy ity raozy tsara tarehy ity a! Ity mihitsy ka! Aiza ara le ao aloha hifidy tsara ka! Ay! Azafady mademoiselle. Andao fa lalana ramose a! Oa dray marina! Taiza moa no nahitako anao raha tsy mahadiso mademoiselle e? Ah, tao amin'ny le tokotany be nijerena cinéma a! Ah, marina izany. Dia hono hoa, nanahoana le namanao tsy salama tao iny e? Efa salama izy izao ka! Efa nianatra. Fa ho aiza ianao izany e? Mba mijerijery voninkazo aty aho ahy e! Fa tianao angaha ity voninkazo ity? Ie, tiako ary izany indrindra no ndeha hividianako azy. Ah, tsy maninona rangaha fa raha tianao ity dia tsy maninona fa vidiako ho anao aho. Misaotra betsaka ka! Za efa vonona ny hividy azy. Sady efa misy vola voaomako ange aty e! Ka tsy sitrakao izany raha izaho no manolotra anazy ho anao? Mba tiako koa ianao hanana azy e! Misaotra betsaka aloha amin'izany fitiavanao izany e! Fa saingy efa naomana vola hividianana azy ihany koa aho e! Dia tsy maninona fa aleo amin'ny manaraka angamba. Fa ahoana hoa aloha raha tsy mahadiso e? Aiza aiza moa izany nareo no mipetraka? Eny Ambohipo eny izay no mipetraka. Saika mba nisy fiangaviana kely anao mantsy raha tsy mahadiso. Ahoana izay Ramose? Antsovo fotsiny aho hoe Eric fa aza atao Ramose izany moa e. Eny ary ry Eric a! Ka inona ary ilay fiangavianao e? Ny anaranao koa moa aloha mba iza e? Ioby ny anarako ry Eric a! Hay dia faly mahalala an'i Ioby. Izaho koa faly mahalala anao. Aa. Izao ny fiangaviako ry Ioby a! Faly aho raha mba mety hiaraka amiko hiala hetaheta eto amin'ny restaurant eto Petite isika. Rahoviana izany hozy ianao? Izao ihany dia mandeha tsika fa tsika tsy mba miandry fotoana ela be e! Raha izao aloha tena manana fotoana maika ho vonjena aho e! Ialako tsiny indrindra fa tsy aleo ve amin'ny manaraka? Dia rahoviana indray ary ianao vao manana fotoana malalaka e? Tsy fantatro mihitsiny e! Za koa nge sady mbola mianatra e! Tsy haiko hoe rahoviana indray misy fotoana malalaka na rahoviana. Ah, ndao ary ry Oby a! Manantena ny hihaona aminao aho nefa tsy fantatra izay lahatra sy anjara hihaonantsika. Eny ary e! Raha sitrapon'Andriamanitra ve tsy ho tafahaona eny ihany e? Eny ary e! Ah, tena mahafatifaty. kosany aloha ry mademoiselle iny a. Iza teo moa ilay anaran'izy iny? Hay, Ioby, Ioby. Ah, na ny anarany kosany aloha dia tena mifanentana tsara amin'ilay amin'ilay vatany a. Mhm. Tena ao tsara rahalahy. Tsy maintsy ataoko izay hahazoana an'iny. Za koa moa ty tsisy tsy hitako izay maha-ory ahy e. Vola misy, trano misy. Any Ambohipo moa izy iny no mipetraka. Ah, andalondalovako matetika any rangahy. Tôbila misy dia mba miaraka mandehandeha eny rehefa sendra mba hoe andeha hiala voly na rehefa sendra tsy mianatra izy e. Ah, mpahafirin'ny efa nataoko ireny e. Tsika koa anie tsy hitako izay mahory antsika e. Ary aleo aloha hianarana tsara ity hira ity fa tena masahana tsara. Hampiara-peo manko izay sy Ioby amin'io cabaret amin'ny zoma hariva io. Io indray aloha dia ataontsika tena masaka tsara mihitsy io e. Ny anahy tonga dia ity hira ity ny ahy masahako. Hiran'i Harry Ratsimbazafy. He, tafavoakako tsara io rangahy. Aiza moa izy teo? Ty eto. Aleo hoe tonga dia hiôkôka be hoe. Taiza, taiza indray ianao? He, marina, marina lazao. Taiza, taiza, lazao. Fa inona indray ty ataonao ty ry Solo a? Mamerin-kira ry Neny a! Mamerin-kira ahoana e? Répétition générale ry Neny a! Fa répétition générale amin'inona moa izany? Ka amin'ilay cabaret karakarainay amin'ny zomako. Cabaret? Cabaret-ko. Zay ange ny hanafana an'io ry Neny e! Dia hira izany ianao? Ie. Tsy mahazo mandeha any ianao. Zay indray kosa ny an'i Neny. Za ve ry Neny no hihira ny hiran'i Henri Ratsimbazafy amin'io dia tsy avelan'i Neny indray koa? Ny aretinao aza aty efa tsy hita izay hanaovana azy koa mbola cabaret a cabaret. Tsy tain Neny e! Sady ampiara-peo anie zay sy io be amin'io ry Neny e! Tena vaky ny salle fa nga ianao ahoana? Neny ty koa marina mafy. Za ary zao saika hieritreritra hoe tsika sy Neny ny hiaraka any mba hijery ny talentako Neny ka. Aa ry Solo a! Tsy mahazo makany hoa ianao. Zay indray ny an'i Neny. Tena maty daholo ange ry Neny ny programa rehefa tsy za no tonga any amin'io e. Zao no ataoko anao ry Solo a! Ianao a olona tsy ampy hery, zaza tsy ampy hery ianao. Mbola hivazavaza hikikika hira ery ambony ihany ery konko ho afa-baraka eny. Ny an'i Neny koa ragahy. Asa fotsiny angamba izay hanaovan'ny ankizy ahy raha za no tsy tonga any amin'io. Ny havana, ny hava tsy manana, fomba tokony avela, izay nanjaka hatry ny ela, hoe tsy fantatro izy ny fahoriana, tsy afako akory. Tena tsara kosa aloha ilay hira nataonao teo e. Izany ve ry Solo? Tena mivoaka tsara mihitsy. Sady tena tsara tarehy ny fijeriko anao avy ety no ao tsara mihitsy ny hakanton'ny feo. Ay, ianao koa dia tia tokatoka a! Tena mba marina izany ry Joby a! Ka ao aloha fa tonga dia mandraisa fa reo ny masaka eo. Za efa mihinana eto ihany sady misotro aho no mijery, no miheno, no mahita anao. Ka ianao aza manao voky be eo fa anjaranao koa ange rehefa avy eo e. Ka io indray tsy maintsy ataontsika milay be mihitsy io. Anjarako indray no mihira zao. Hono hoa, hira inona tokoa moa no ataonao? Hira hafa indray no ataoko ao ry Oby fa efa nanao repety ihany aho tany an-trano fa ohatran'ny tsy hain-dry zalahy ilay hiran'i Henri Ratsimbazafy nataoko iny. Nefa hitako hoe i Niry ange no tena hainao tsara e. Tena efa masaka tsara mihitsy e. Neny ara gaga mihitsy nahita anah miôkôka ao an-dakozia ao manao répétition. Ary hono tokoa ary Solo a! Eny. Nga tsy mbô ni-inviter-nao nankaty Neny ka? Ka efa nandresy lahatra azy ihany ary Ioby fa izy ara anie nandrara anah tsy ho akaty amin'ity cabaret ity mihitsy e. Tena sahirana be ny saiko fa tsy mety izy ka ataoko ahoana? Fa maninona kosa ary e? Dia fotoana kely fohy io ve dia tsy fony? Ka i Neny anie izy irery ny ao an-trano dia tadiaviny hijanona ao indray ary Ioby mba ho namany hono e! Eny e, ny trano aloha tsy azo lozana amin'izao fa ny fiaraha-monina koa efa tena tsy azo antoka intsony. Ka zany eo ihany fa anjaranao ange izao e! Ie, anjarako indray izao ny manao ny hira tena... Mba avelao amin'izay io zava-pisotro io ka! Ka alao aloha hamely kely faraparany aho fa manjary tsisy risika ka. Hanala baraka eo ianao marina. Mbola ho avy e, irony nenine, hijako ny an-tanàna, mangidy izay tenine. Mbola ho avy e, hangirifiry be, efa tsy toko an-tratisa, mamorano maso be. Izao dia ny namantsika i Solo indray no asaina hanafana ny sehatra. Dia tsy halaintsika amin'ny tehaka mafy be aloha Solo e! Tena ohatran'ny mafana indray anie za zany e! Tsy maintsy miezaka rangahy ho tafavoakako ity hira ity androany a! Anehoako ny talentako. Dia miarahaba antsika rehetra zany a, tratran'ity andro anio ity. Fa za moa zany de hanolotra hira anankiray a. Ho fanomezana fahafahampo antsika rehetra rehetra. Tena loza ity. Tsepoka be. Inona koa ary ity? Inona koa ary ity mahatsemboka be an'i Solo ity? Tena sao dia tokony hiala kely eto ary aho. Nefa manjary tsy mety rehefa miala eto aho fa anjarako mihitsy izao. Ka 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 ny hira ataoko moa zany a de AIV an'i Rija Ramanantoanina. AIV ka misy raozy noko ko ko fanina fanina ndray aho marina. Solo, fa maninona ianao? Hay! Fanina! Solo, fa maninona ianao? Solo! Maninona ialahy ity a? Solo! Solo! No renesinao teo. Ilay raozy maina. Novelomin'i Nary, Lea, Namana, Narindra ary i Alice. Nandray feo teo amin'ny lafiny teknika, Solofo Narindra Ramanitrarivo.